Mbola faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo ary manona ny fahasoavan'ny fiangonana riavana. Tafombona eto indray isika amin'ity alatsinainy fahatelopolon'ny volana septambra ity ary dia hidera sy hanome voninahitra an'Andriamanitra araka ny salamo fahaenina amby sivifolo andininy voalohany hatramin'ny fahaefatra. Salamo fahaenina amby sivifolo andininy voalohany hatramin'ny fahaefatra. Mitsangana riavana hidera sy hanome voninahitra an'Andriamanitra isika. Hoy ny mpanao salamo amin'ny anaran'ny Tompo: mira firam-baovao an'i Jehovah, mira ho an'i Jehovah ary tany rehetra, mira ho an'i Jehovah misaora ny anarany, lazao isan'andro isan'andro ny famonjeny mahafaly, ambara ho any amin'ny jentilisa ny voninahiny ary any amin'ny firenena rehetra ny fahagagana ataony. Fa lehibe Jehovah ka mendrika hoderaina indrindra sady matahotra fambony ny Andriamanitra rehetra. Amen. Ivavaka isika. Indreto tonga aty an-tranonao izahay Andriamanitra, rehefa namoanay maraina avy amin'ny toromaso saritsary ny fahafatesana ianao ary nitantananay tamin'ny tanan'ankavana ny fahamarinanao. Tonga eto izahay dia ampianatra anao ampitiavana, na dia tsy mendrika noho ny mahampanota azy. Ko amin'izany indrindra no anetrehnay tena, dia antorahanay aminao eo ampotitry ny azo fijalian'i Jesosy Kristy zanakao, angatahanay ny famelana ny fahadisoana vitanay, ny eloko amam-pahotana mandrakotra anay. Ary enganay ianao ry Tompo, mbola hiasa amin'ny fanainao masina ampahatoky ny famelan-keloka, atolotra ho anay tsirairay avy sy homenao ny fiangonana, eny hijerenao ity firenena ity. Enganenao hanome ny fanahy masina ka mandritra izao fanompom-pivavahana izao dia ho tsapanay fa mandray fiainam-baovao ao amin'ny Kristy indray izahay. Amin'ny anaranao Jesosy no hanonanay ny vavakay, mitenena Tompo vavonikiano izahay. Amen. Genesisy toko fahadimy amby telopolo ny andininy fahasivy hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Genesisy toko fahadimy amby telopolo andininy fahasivy hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Toy izao ny vaky ny soratra masina amin'ny anaran'ny Tompo: ary Andriamanitra niseho indray tamin'ny Jakoba raha tonga avy tany Mesopotamia izy ka nitay azy, ary hoy Andriamanitra taminy: Jakoba no anaranao, nefa tsy atao hoe Jakoba intsony ny anaranao fa Israely no anaranao. Dia nataony hoe Israely no anarany. Ary hoy Andriamanitra taminy: izaho no Andriamanitra tsy toa maro fara sy miabetsa, firenena maro no iseho avy aminao ary isy mpanjaka avy amin'ny aterakao. Ary ny tany izay nomeko any Abrahama sy Isaka dia homeko anao, ary ny taranakao mandimby anao koa no homeko ny tany. Ary Andriamanitra niakatra niala taminy teo amin'ilay niresahany taminy. Ary Jakoba dia nanorina tsangambato teo amin'ny fitoerana izay niresahany taminy, ka nanidina fanatitra idina teo aminy sady nampidina diloilo teo aminy koa. Ary nianaran'ny tany izay niresahan'Andriamanitra taminy dia nataony Jakoba hoe Betela. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Anankiray amin'ny perikopa ho malialahady riavana no natolotry ny karatra mofinaina ho antsika fiangonana amin'izao alatsinainy mamarana ny volana septambra, ary amarana antsika koa ny lohahevitra manao hoe miorina amin'ny finoana ny mpino. Jakoba avy any Mesopotamia no tafahoana amin'Andriamanitra eto amin'izao andinin-tsoratra masina manoloana antsika izao. Ary raha lazaina ny hoe miorina amin'ny finoana ny mpino dia hitantaratra eto amin'izao anjara mofinainantsika izao fa ny Tompo mihitsy no mampiorina amin'ny finoana. Ny Tompo no mampiorina antsika
amin'ny finoana. I Jakoba eto no ampiorenan'ny tompo amin'ny finoana. Ka nataon'ny tompo voalohany amin'izany ny fiantsoana azy sy ny fanovana azy. Any marina, tsy hoe fiantsoana izay vao niantso Andriamanitra, fa fanavaozana ny fiantsoana sy fanamafisana ny fanovana azy. Andriamanitra mampiorina ny finoantsika mpino, manavao ny fiantsoana ary mampatsiaro fa efa olom-baovao isika. Ary ny faharoa izay fampiorenan'Andriamanitra ny finoantsika dia ny fampatsiarovany koa ny fanekena nataony tamintsika mpino. Ny tompo no mampiorina amin'ny finoana. Mampiorina amin'ny finoana amin'ny fampatsiahivana fa efa olom-bao antso ary efa olom-baovao isika. Eo amin'ny andininy fahafolo, izao no voasoratra amin'ny anaran'ny tompo. Ary hoy Andriamanitra taminy, Jakoba no anaranao, nefa tsy atao hoe Jakoba intsony ny anaranao, fa Israely no anaranao, dia nataony hoe Israely no anarany. Manandanja ny fiberemberenany teny hoe Israely eto amin'ity andininy tokana andininy fahafolo ity, atao hoe Israely, dia nataony hoe Israely no anarany. Jakoba no anaranao, fa tsy Jakoba intsony ny anaranao, fa Israely no anaranao, dia nataony hoe Israely no anarany. Fiantsoan'Andriamanitra amin'ny anarana. Anakiroa, ny iray taloha, ny iray vaovao. Manaraka ny tantaran'i Jakoba isika, ity fiovana anarany ity dia efa voalaza ny soratra masina ao amin'ny Genesisy toko faharoa amby telopolo, ny andininy ny fahavalo amby roapolo sy ny fahasivy amby roapolo. Ilay izy nandeha an-dalana iaona tamin'ny Esao rahalahiny dia tafahoana tamin'Andriamanitra, nahita ny tavan'Andriamanitra, niady tamin'Andriamanitra, dia notononin'Andriamanitra hoe satria efa niady tamin'Andriamanitra ianao dia atao hoe Israely no anaranao. Izany fiverimberenana fitantarana izany ry havana dia misy dikany. Lay tao amin'ny toko faharoa amby telopolo andininy fahavalo amby roapolo sy fahasivy amby roapolo dia Jakoba nifanena tamin'ny tavan'Andriamanitra, nifanatrika tamin'Andriamanitra. Nifanao inona moa izany amin'ny olona mpiady? Nifanatrika tamin'Andriamanitra. Seul seul ozy mpitendry ato. Tena salasala tamin'Andriamanitra mihitsy Jakoba ao amin'ny Genesis toko faharoa amby telopolo. Ary Andriamanitra niteny taminy hoe satria efa niady tamin'Andriamanitra ianao dia tsy Jakoba intsony anaranao fa Israely. Teo dia efa nisy ilay fiovana satria tafahoana tamin'Andriamanitra i Jakoba. Fa ato amin'ny toko fahadimy amby telopolo, tsy hoe tafahoana tamin'Andriamanitra fotsiny i Jakoba fa tafiditra tao an-tranon'Andriamanitra izy. Ireny karazana fionana samihafa ireny dia anamafisan'Andriamanitra ny antso amin'ny mpanompony. Tao Peniela izay Jakoba ihany moa nametraka ny anarana Peniela satria nifanena tamin'ny tavan'Andriamanitra. Tao Betela izay atao hoe tranon'Andriamanitra, Jakoba koa nametraka an'izany anarana izany satria hoe teto Andriamanitra no niseho tamiko. Natao Peniela, natao Betela, dia Andriamanitra tafahoana tamin'i Jakoba. Nanamafy hatrany ny antsony tamin'i Jakoba Andriamanitra ary nampatsiazy hatrany fa Israely izy sady Jakoba intsony. Efa olom-baovao izy fa tsy ilay taloha intsony. Izany fiantsoan'Andriamanitra sy fampatsiavan'Andriamanitra ny maha olom-baovao ny olom-bao antsony izany dia mampiorina ny finoana ry havana. Isaky ny miditra eo an-tranon'Andriamanitra ianao, na mifanatry tava manokana amin'Andriamanitra, na miditra ao an-tranon'Andriamanitra miaraka amin'ny be sy ny maro, dia tsarovy fa mampiorina ny finoanao Andriamanitra satria miantso ny anaranao izy.
ary manova ny maizy anao izy tsy Jakoba intsony anao fa Israely raha tononinao izany ny anaranao ankehitriny manoloana an'Andriamanitra dia hoe tsy miarosoa intsony ianao fa izy miarosoa vaovao tsy ianao intsony no ianao raha tonga eto fa efa olona vaovao tsy ianao niala tany an-trano no tonga eto fa ianao efa avaozin'Andriamanitra satria tafahoanany tamin'Andriamanitra atao amin'izao betela izao izay moa ny antony ny fidianana manokana ny hira fahadimy amby roapolo amby roanjato aty an-tranonao izao eto betely ianao avaozin'Andriamanitra ny fiantsony ianao ampatsivin'Andriamanitra sy antitra anterin'Andriamanitra tsy Jakoba intsony ianao fa Israely no anaranao antitra anterin'Andriamanitra ny fampatserovana fa ianao mpino dia efa olom-baovao izany no ampiorenan'Andriamanitra ny fonontsika azy ry havana izy mihitsy no mampiorina antsika niantso antsika tamin'ny anarantsika ary manome antsika fiziana vaovao manome antsika ny mahazanak'Andriamanitra antsika maolom-baovao antsika ao amin'i Kristy sasany dia tonga miaona amin'Andriamanitra hatrany hatrany fa tsy misy fiovana dia eritreritra koa hoe finiavany mahatonga azy eto sy fitiavany hiditra-piangonana fa ho tsarontsika hoe natany Peniela natao Betela dia indro Andriamanitra ny tonga miseho ny andininy fahasivy dia hoe ary niseho indray tamin'ny Jakoba Andriamanitra mihitsy ny tonga miseho indray manoloana antsika fa tsy fitiavantsika hoe te hiseho amin'Andriamanitra fa Andriamanitra mihitsy miseho indray ary izy ny manorona ny fonontsika manova ny anarantsika manova ny fizitsika ahatonga anao olom-baovao rahanina vaovao fa tsy rahanina tsotra fotsiny fa ianao efa olona vaovao tsy olontsotra fotsiny ianao fa olom-baovao mampahatsiaro antsika ny fidiranao ampiangonana amin'ity maraina ity fa efa olom-baovao ianao ary tokony orina amin'ny maha olom-baovao anao ny finoanao amin'ny maha olom-baovao anao dia tokony orina amin'ny finoana ianao fa ny faharoa ry havana dia mampiorina ny finoantsika koa ny fampatsirovan'Andriamanitra ny fanekeny amintsika eo ny andininy faraiky ambin'ny folo sy faharoa ambin'ny folo dia izao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy ary hoy Andriamanitra taminy izaho no Andriamanitra tsy to maro fara sy miabetsa firenena maro no iseho avy aminao ary isy mpanjaka amin'ny aterakao ary ny tany izay nomeko any Abrahama sy Isaka dia homeko anao ary ny taranakao mandimby anao koa no homeko ny tany mampatsiaro ny fanekena efa nataon'Andriamanitra tamin'ny mpanompony Andriamanitra ka izany no mampiorina koa ny finoany maro fara sy miabetsa aiza ho aiza tao amin'ny baiboly ny tenenin'Andriamanitra an'izany any amin'ny genesisy tantarany fahariana averiny eto izany teny miverina fanekena tsy miova Abrahama sy Isaka nametrahan'Andriamanitra araka ny genesisy ihany toko faharoa ambin'ny folo homena tany Abrahama fa mitoetra izany ary ampatsahivan'Andriamanitra an'ny Jakoba eto miazona ny fanekena Andriamanitra mba hampiorina ny finoany ny olom-boafidiny dia tahaka izany ry havana averimberin'Andriamanitra manoloana antsika ny soratra masina mba hampiorina ny finoantsika tahaka ny namerimberenany ny teny fampanantenany tao amin'ny Abrahama tao amin'ny Isaka indro ampatsiviny eto amin'ny Jakoba tahaka ny namankindray aman-drentsika ny baiboly manontolo fanekena taloha sy fanekena vaovao no mbola makitsika izany mandraka ankehitriny tsy misy miova mba iorena ny finoantsika ny tompo mihitsy ry havana no mampiorina ny finoantsika tsy amin'ny alalan'ny fiantsoana sy ny fampatsivana ny maha olom-baovao ihany fa amin'ny alalan'ny fampatsivana koa ny fanekena nataony tamintsika olom-boafidiny sy fiangonana ry havana malala ny finoantsika indraindray dia ahorontsika amin'ny teny sendrarentsika eny an-dalana
aurtsika amin'ny teny tomandoka satria soratra masina fa tsy miondrika ao amin'ny baiboly isika izao ny lazaindrahana izao ny toritenininay tatsy fa tsy ny fototra amin'ny soratra masina isika lay fanekena ny soratra masina izay tsy miova dia navelantsika eno eny fa tsy ny raisika ianao mihitsy no mila miverina amin'ny fanekena ianao mihitsy no mila miondrika ao amin'ny baiboly ampatsehivan'andriamanitra anao hoe ny teny tahaka izao tamin'nyrazanao a ka mbola ambarako izany tsy miova ny fanekeko miorena amin'ny finoana tsarovy izay efa nolazain'andriamanitra tamintsika abe fanantenana antsika ny amin'ny ho avy rahateo izany ndreo ariavana ny afatra avy amin'ny ti anjara mofinainantsika ity mamarana ny loha hevitra hoe miorina amin'ny finoana ny mpino dia tsarovy fa amin'izay atongavanao iaona amin'andriamanitra dia tsy anao velively no miaona fa izy indrindra no miseho indray aminao ka miantso ny anaranao mahatonga anao ho olona vaovao hatrany hatrany izy indrindra no miaona aminao indray mampatsiaro ny fanekena efa vitany taminao eny tamin'ny razantsika tany aloha tsy miova andriamanitra miorena amin'ny finoana ho an'andriamanitra ny voninahitra amen ivavaka isika mety mandrebireby anay tokoa ny manodidina anay ry andriamanitra ray ary tsy tsaroanay fa efa olona vaovao izahay fa tsy olona fotsiny vaovao satria efa tafahoana taminao andriamanitra tao amin'i kristy jesosy voaomby teo amin'ny hazo fijaliana maty sy nitsangana tamin'ny maty vaovao satria efa novainao ny momba anay rehetra niala tamin'ny maizina izahay tonga amin'ny mazava niala tamin'ny onaona ny fahotana ny ranomasimben'ny fahotana ilomanosana ary tsy vela intsony na dia ny anatin'ny rano mitetehan'ny ota aza dia misaotra anao fa tena tsaroanay ny fitiavanao fantatray ankehitriny fa tsy izahay taloha intsony no tonga ato an-tranonao ato Betely fa izahay efa vita fiavaozana noho ny amin'i Jesosy Kristy zanakao ady azonay raisina ho fiainana eny irehariana noho ny aminao Kristy ny teny manao hoe voaomby miaraka amin'i Kristy amin'ny hazo fijaliana aho tsy izaho intsony ny velona fa Kristy no velona ato anatiko ary dia misaotra fa indraindray ny sofinay dia voareberebi ny feo samihafa tsy miorina amin'ny soratra masina feo mampanadino ny fanekena efa vitanao hatrany amin'ny Abrahama sy Isaka nandalo ireo razambenay taloha efa niova fota ao aminao eny voareberebi ny feo avy izahay dia tsy makasarotra fa mandray an-tendrony tsy milonao amin'ny soratra masina hanyka tsy tafahorona amin'ny finoana amin'izao tompo dia nampatsiaro anay tokoa ianao fa tsy miova ny fanekenao mbola mpanantenanao ny tany vaovao sy ny lanitra vaovao izahay dia iorina mba hiditra amin'izany teny fampanantenanao izany amin'ny andro hiavianao indray fa mandra-piavinao dia mbola ity amin'izao tontolo izao izahay mandia tany ny tongotray ary mbola miasa ny tananay koa dia ankininay eo ampelatananao indray ny tontolo ny herinandro vaovao hidirana amin'ny volana vaovao rahateo efa voaomanao no ho anay andriamanitra fa asainao mandray andraikitra eo amin'ny fiarahamonina izahay mba ho vavolombeninao kindreto voninkiasa vonina hijoro ary dia manantenako ny fitahinao ny asan'ny tananay arovo ny fahasalamanay jereo ny ankonanay dia azadonoina ny mampahery sy mampijoro azy ireny koa naizanaiza misy azy eto amin'ity izao tontolo izao ity petraka eo ampelatananao ny zanakay zanaky ny fiangonana any ampitan-dranomasina na mila ravinahitra sy mandrato fianarana any amin'ny faritany ampamizara ny fahasoavanao ary avopetraka ianao hivavijery mahita ny amin'izy ireny raha tojo olana ampaherezo
ratutsy fahasoavana sy fifaliana hazavelana dino anao de mivavaka koa izay ho an'ny firenenay ary aza manadino ny fiangonanao andriamanitra amin'ny fampahirezana mba ahery amin'ny teny ary orina tokoa amin'ny finoana ny fiangonanao de misaotra tompo miain'ny vavaka sandratray amin'ny anaranao ilay nampianatra anay hivavaka hoe rainay izay ny an-danitra ho amasinina ane ny anaranao ho tonga ane ny fanjakanao atao ane ny sitraponao etỳ an-tany ho tahaka ny any an-danitra mio anay anio izay anazahaza ao anay ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay aza nitondra anay mifakapanahy manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen raiso amin'ny finoana ary ny tsodrano atolotra amin'ny anaran'ny tompo ary andriamanitra ny fanantenanany hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo mba hitombonareo amin'ny fanantenana noho ny hery ny fanahy masina amen ho an'andriamanitra irery ihany ane ny voninahitra amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen